γράμμα του πλάση του που κοβάφτω εγώ σώτα να τρφά παλά λαμπαβόνι, επίση εμνητή ζουμάλνα, η τίμα να σαν αγώ απέναζαν, ανάρα και ζάνι, αφάν παλά λαμπαβόα, η ζάνι, χιά τσάμνη, φάραν χιντή του με τη γουράτσι και αβετάνι ρεού, αβαβάω, ανίσουν κάτω την Ιζαία, να γούνι, επανογαζίτεν, επίση ταμτή, αντρουάνι, ήτι. Μα κάσει και νι ραρά πυρνένο, να μπουτσί και η ζάνι, τσι αντζάρανι, αφίτσαραν, αβ μουμπανι, αλλά παντρένα νουμα μένει. Even him casca ni fantarna fipto piasan ni urbufid, in niveni a comuna uni teo niveni antuku MMM nani malacasi miara mienga izantam tianruani itifani ukifra samiafa yan comunum laz, afa misi cads cads politici, aombad kni afanova nan lalana mumba ni fanindena ni PDS, ula nini a parliament ni ernandru iu. Dimy ambin'ny folo taona hakatroka androany alatsinainy mainty nandritra ny hetsika fanonganam-panjakana niseho tamin'ny taona sivy sy roa arivo. Dimy ambin'ny folo taona tsy nahatratrarana ny tanjona ny fanovana moa izany, mbola mitohy mitady ny very mitaky ny fampanjakana ny rariny malagasy hatramin'izao fotoana izao. Fatoy n'ilay raharaha fanapahan-doha zazavavy iray hita teny faravohitra mitaky ny fanafana ireo vehivavy roa mpiambina ny doanina andranoro ireo mpandala ny fomban-drazana voatazona any an-tamorona moa izy ireo amin'izao fotoana izao no tsipihana izy ireo fa nanao raha nanao fanambarana kosa fa tsy mitombona ny fanenjehana azy ireo amin'ilay resaka fanaovana sorona lohan'olona tany amin'ny doany izay. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray hiroso amin'ny fitrandrahana rendrakibo tany any ambany ranomasina ny any Norvège. Goavana ny tombontsoa ara-toekarena entiny izany saingy mampana ny fiatraikany amin'ny tontolo iainana. Ny andinindreo avy hatrany. Fa niakatra teny anivon'ny paka tamin'ity androany ity moa indray ny ary nomena fitazomana mponja vonjimaiky mbola rajona raha ny zavanisy androany izany raharaha iray ihany koa iray ihany ireo saingy izao nozaraina ho maromaro izao mba hahafahana manenjika azy indray hoy ny mpisolo vava azy tamin'n'ity androany ity tsy aivina fa famotsim-bola sy tsy fanarahan-dalàna teny anivon'ny fadi-tseranana no nanenjehana azy marihana fa efa nahazo sazy famonjana dimy taona mbola rajona ary amin'ny volana febroary izao no tokony farina izay sazina izay tatao anatin'ny herinandro ny fanesa nefa indro niakatra teny amin'ny fampanoavana amin'ny fanenjehana vavao indray ity mpandraraha ity nilaza moa ny mpisolo vava azy fa efa tsy voafe ao anatin'ny resaka lalàna intsony ity raharaha ity ary nambarany tamin'ny olona arovany moa izany namaly moa mbola rajona ary nampita afatra fa tena efa mihoatra ary miendrika hafamonoana ankolaka no miantra aminy amin'izao fotoana izao mifony izy raha misy na tafitohana ary araka ny afatra izay noentiny tamin'ny mpisolo vava azy dia tsy amin'ny paka tamin'ity androany ity rahantsika toy izao ny fanazavana nentiny ity mpisolo vava ny mbola rajona ity dosie anakefatra no nianona azy a rehefa vita reo fianona azy tamin'ny dosie efatra ireo a dia nahazo mandat de dépôt anakiroa indray izy a nanomboka androany. Raha mahatsiaro nareo a dia tamin'ny 24 May 2022 rehefa nitsaraina ndray matombola rajona dia namoahana didy milaza fa meloka izy dia nosaziana dimy taona an-dranomaizina. Ny dosie nitsarana azy tamin'izany fotoana izany dia infraction douanière sy blanchiment de capitaux. Ny dosie nampakarana azy androany dia infraction douanière sy blanchiment de capitaux ary ny tenako eto amin'ny fiarovana dia manizingizina hoe ilay dosie nitsarana azy ka nilazana fa meloka tamin'ny 2022 ihany no nampakarana azy androany na farafaratsiny dosie tokony ho notsaraina miaraka tamin'ireny dosie ireny. Ny lalàna dia mazava hoe nul ne peut être puni deux fois pour le même fait. Efa voatsara le olona nolazaina fa meloka tamin'izany fotoana izany dia ankehitriny nampidirina mandat de dépôt amin'ireo raharaha ireo ihany io olona io. Rehefa nresaka tamin'ny olona rovako a dia izao no nambarako azy hoe monsieur mbola
efa tsy voavahan'ny juridika intsony ity problemanao ity. Ity tena midépassé ny zavatra nianarako sy ny zavatra fantatro. Dia rehefa nanazavan'izay tamin'ny andriamatombola rajaona dia zao ny nafarany hoe andriamatoa filosy ny mpiara-miasa aminy, tena efa mihoatra ary efa mendrika famonoana akolaka tompoko ny zava-misy ainako amin'izao fotoana izao. 5 taona ny nandozako ny vady aman-janako, ny ray aman-dreniko sy ny fianakaviako, ary miaina ao anatin'ny tsy fahasalamana tanteraka. Vita amin'ny volana febroary zao ny sazoko 5 taona. Isan-kerinandro anefa nanomboka tamin'ny herinandro teo dia toa misy raharaha vaovao mitranga makasika andray. Aty aoriana n'ilay 5 taona izay nidirako amponja. Mety misy tokoa ny tsy fitoviana hevitra ara-politika izay fonako ary alako tsiny a raha nisy natafitoana anareo. Miangavy a amin'ny famindramponao andriamatofoloha, amin'ny maraim-pianakavinanao sy vady anao a no anaovako izao antso izao. Misaotra tompoko. Izay no afatra no napetraka andriamatombola rajaona ho ampafantarina ny tomponandraikitra izay antefany izany. Vaovao mahakasika ny fiainam-pirenena, azo andraisana lesona ny fanonganam-panjakana tamin'ny taona 5 sy 2 arivo izay nitarika ny alatsinainy maintina ny lundi noir moa izany ho ny abro politika ny tiako Madagasikara tamin'ity androany ity. Tsy tantaratra amin'ny fiainam-pirenena 5 taona aty aoriana kosa ny fitakiana ny fanovana izay notakiana tamin'izany fotoana izany, hoy kosa ny mpahitantara no sady akademisianina tamin'ity androany ity. Tsy mitsahatra mitsotsorika ny toe-piainan'ny Malagasy manjaka ihany koa ny tsy fanaraha-ndalàna arantsika toy izao ny fanadidiana. Mila miova ny fomba fanao politika eto amin'ny firenena hono teo anivon'ny antoko tim 5 taona aty aoriana ny tranganin'ny lundi noir tamin'ny 26 janoary 5 sy 2 arivo. Tokony ho tonga saina sy anova toetsaina ny mpitondra kehitriny. Tsy vahaolana ihany koa ny fanonganam-panjakana hiatrehana ny krizy. Tsy hahafahana mampandroso ny firenena ny fanaovana valifaty eo amin'ny tontolo politika ho hiatranon'ny fanazavana. Zao marantsika zao a, angamba ho zareo mila fanovana toetsaina, mila ezaka mihitsy ty firenetsika ty a, ary ho lesona mihitsy a fa ny fanonganam-panjakana amiko manokana aloha zay tsy vahaolana mihitsy hiatrehana ny krizy misy a. Ny antokotsika Madagasikara dia antoko discipline tena manana ny feny tamin'ny tarika azy, manana fitsipika ny fe azy. Anisan'ny tompo matanjaka raha matoa tamin'izao izy, mbola tsy mafy, mbola io fipetaka matanjaka io a, dia tsy manana toetsaina malifaty zay mihitsy. Ary prezidanta ny antoko ny tarika io zany dia fanotoana fa tsy misy zay mamaiky atsika amin'izao fotoana izao fa ny fanarenana ny firenena. Ady ho an'ny ampihimamba ataon'ny vahiny, ny ady ho an'ny fanotofan-tany, fanarenana ny toe-karena, fitakiana ny rariny sy ny hitsiny. Isan'ny fototry ny fitakiana tamin'izany fotoana izany, tsy mbola hitantaratra nefa ireo ankehitriny ho ikosan'ny mpahitantara. 5 taona dia aoriana. Efa lavitra ihany izany fotoana hoe 5 taona izany eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona. Fa fanontaniana ataoko dia ny hoe efa afaka tamin'izany fanaovana ampihimamba ataon'ny Malagasy amin'ny Malagasy zany tokoa ve isika amin'izao fotoana izao? Efa afaka amin'ny fanaovan'ny vahiny ampihimamba ny fiariana eto Madagasikara tokoa ve isika amin'izao fotoana izao? Efa misy tokoa ve ilay rariny sy ny hitsiny ilay nitakiana ka hatsirovan'ny olom-pirenena fahafahana eo amin'ny fiainany andavanandro? Efa niarina tokoa ve ilay toekarena Malagasy zay no heverina fa nitsitsorika tamin'izany fotoana izany? Teny ianao teo ny hoe mitady ny very sika ny fahitako azy, sao dia isika mihitsy no efa very nandroso sika sa ny sinenika mpitoerana sa ny hembotra mihitsy? Fa iraha mahafantatra ny zavatra misy fa tsy mitsahatra mitsotsorika ny toe-piainany isam-batan'olona isam-baravarana, ary miasimba ny toe-tsain'ny olona, miamivavaha ny fiarahamonina ary manjaka ny tsy fanaraha-ndalàna manomboka, tsy manomboka akory aza fa miatsivofe ny tsirairay. Kisarisariteny ilazana ny ezaka ny masoana hatramin'izay anie teo amin'ny tantaran'i Madagasikara ny hoe miezaka isika ny ho tavavoaky ny ala, satria zany fivoahantsika ny ala zany no mety hoe manamarika ny fahombiazana eo amin'ny fiainan'ny firenentsika.
fa ny zavatra hita aloha dia ny hoe tsy tafavoaky ny ala isika fa ny ala ny ripaka. Atreto aloha izany samy manana ny fomba ny tantanany firenena ireo mpitondra ny fanesy taorian'ny taona sivy sy roa arivo. Samy manana ny fomba fanao politika ihany koa izy ireo, fa ny tsy azo lavina dia mbola mitady ny very ny malagasy hatramin'izao fotoana izao. Mitoy ny fitakiana ny fanovana. Araka izany dia 5 ambin'ny folo taona androany ny alatsinainy mainty izay niseho nandritra ny krizy politika izay nisy ny fanonganam-panjakana tamin'ny taona sivy sy roa arivo moa izany. 5 ambin'ny folo taona aty aoriana tsy mbola nampiarina ilay lalàna napetraka ho fanonerana ireo trahampahavoazana noho ny korotana tamin'izany fotoana izany. Toy izany ihany koa ny momba ireo lasibatra tamin'ny krizy hatramin'ny taona roa sy roa arivo aman'arivo maro moa ireo lisitra izay voaraisangy miandry ny fivoahan'ny didim-panjakana tamin'ireo fitondrana ny fandimby tamin'ny izany hatramin'ny izao fotoana izao manodidina ny 50 sy 50 amin'ny 100 tapitrisa ariary eo moa farafahakeliny ny fatiantoka ireo rava fananana tamin'ireny fihetsiketsehana ireny tamin'ny taona sivy sy roa arivo ireny moa izany. Finaritra Rakotomanina sy Jinara Jonaso ny mitondra ny fanadidiana makasika izay. Enina amby roapolo ny volana janoary sivy sy roa arivo, enina amby roapolo ny volana janoary efatra amby roapolo sy roa arivo, 5 ambin'ny folo taona ny alatsinainy mainty, fotoanana rava fananana mpandraharaha maro noho ny fandrombana sy fandorana ireo toeram-pivarotana sy orinasa maro teto Antananarivo sy ny manodidina nandritra ny hetsika politika nitarika fanonganam-panjakana tamin'izany. Miliara maro no didibidy voaroba tamin'izany. Anisan'ireo niaina fahaverezana maro ny toeram-piasana hitsiferana izay mivarotra jeu sy fitaovana informatika maro. Farafahakeliny 50 tapitrisa ariary ny didibidy ny entana very tao amin'ny mangazay iray raha ny fanazavany. Mbola mpiara-miasana mbola mpiasan'olona ny tamin'izany dia efa ena moa tamin'ireny ny sahotakotaka ny tanàna. Efa nandray mesura ihany tamin'izany ny tao an-tsena hoe ny dina daholo ny tsena tamin'izany. De somary ny kivorivory ny andriandro teo ihany. De ohatra ny arivany iny a no raha tsy fitadidiako no hoe misy nandroba izay a efa tafolo tany an-trano no naheny hoe misy mandroba koa ny tsena. Ny entana tamin'izany no resaka jeu ohatra hoe Nintendo DS tamin'izany mbola nalaza be ny MP4, MP3, ordinateur, disque dur, RAM, mémoire reny ohatrohatran'izany be dia betsabetsaka ihany ny valera ny ala tao. Tonga moa dia vidy alateraka mihitsy tamin'izay ny vidy reny vidy tena vidy tsisy nininina tsony tonga tao zay. Fa reo tombatomba alako fotsiny aloha dia tena efa teny amin'ny atao hoe minimum zany tena ta 30 million d'ariary tany minimum ho a. Sarotra ny fanarenana ny fahasimbana sy ny fananana very tao anatin'iray andro monja ho ireo mpandraharaha voaroba tamin'izany. Efa misy ny fampanantenan'ny fanjakana ny taona 100 sy roa arivo tamin'ny alalan'ny feuille de route natao fanonerana ireo fahasimbana rehetra nandritra ny ady politika nanomboka ny taona 2020. Anisan'ny tafiditra tao anatin'izany ny fahasimbana maro tamin'ny hetsika politika 2020 sy 2020. Ny 28 ny volana desambra izy io no nivadika ho lalàna ary ny CFM tamin'izany no nomena fahefana hiandraikitra azy. Efa nisy ny fandraisana ny lisitra ireo lasibatra ka miisa 300 ny voray teo ampelatanana ho ny filohan'ny CFM teo aloha Mac Alphonse. Tsy mbola misy anefa ny didim-panjakana hatramin'ny androany amin'ny fanatanterahana ireo fanonerana ireo avy amin'ny fanjakana. Tsy misy ihany koa ny vola avy amin'ny fanjakana na avy amin'ireo mpiara-miombonantoka voaray nandritra ny fitantanana izy ireo raha ny fanazavana. Voalaza ny lalàna fa hoe 3 taona aorian'ny fijoroany CFM no aza metrahana ny demande ny requête zany hoe ireo olona milaza ny teniny fa hoe zay zany procédure tonga teo ampelatanana ireo dossier ireo a ary tena fahefana ifeno a no manao manady ady mikasika an'izy io a fa saingy zao voafetra zahay satria voalaza ny article 59 ny olalana 2016-037 io fa tokony ho didim-panjakana zany a ny misy décret zany a décret d'application zany mamariparitra ny pitsopitsony tokony hanaovana an'izay indemnisation zay. Voalaza ny article 28 ao amin'io feuille de route io a fa ny etat malagasy no manao ny fanonerana fa sollicitena ho izy zay ny voalaza ny lalàna
afaka manao requête zany auprès-ndreo partenaires techniques et financiers reo fa mandraky teny androany tsy misy izay zavatra zay tsy misy koa ny sorabola satria raha ny eta malagasy dia tsy sorabola na ariary natao ny mpitondra ny fandimby teo hoe atao an'izay fanonerana zay zay no ataontsika hoe facteur de blocage ho an'ny CFM. Voalaza tao anatin'ny volavolan-dalàna no lanin'ireo parlementaira ihany koa fa raha tsy misy ny fanetsehana ireo dosia ao anatin'ny heritaona hijoroan'ny CFM manaraka eo dia tsy anankery intsony ireo dosia efa voaray tamin'ny fotoanany andron'ny CFM teo aloha. Nisy fanavaozana lalàna moko natao nisy modification amin'ilay lalàna 2016-037 tamin'ny session parlementaire farany teo ka io lalàna vaovao io ao amin'ny article 3 dia milaza mihitsy fa hoe ao anatin'ny ray taona aorian'ny promulgation n'io lalàna io zany mbola tsy promulgue moa izy io dia ao anatin'ny ray taona ihany no ahafahana isahana ny CFM ny resaka mikasika an'io io événement 2022 jusqu'à la fin de transition ao anatin'izany ny indemnisation sy ny réparation ao anatin'izany ny resaka réparation de carrière etcetera. Atreto aloha zany tsy mbola lalam-pahamehana ho andreo fanjakana ny fandimby ny fanonerana ireo fananana simy tsy mbola anatin'ny programa mpamoaham-bola ny fanjakana ny fampiarana ity lalana ity raha tsy ahivina kosa ny tantara toeram-pivarotana maro eto Antananarivo sy ny manodidina ny voaroba sy maina andritra ny hetsika politika notarihan'ny ben'ny tanànana Antananarivo renivohitra tamin'izany izay filoham-pirenena ankehitriny marobe ireo tranombarotra lehibe mahay niaraka tamin'ny televiziona sy radiom-pirenena malagasy ary ny fahitalavitra MBS marobe ihany koa ny olom-pirenena namony ainy tao anatin'ireo fifanjevoana tamin'ny fandrobanana tranombarotra sy fahamaizana tsy teto andrenivohitra ihany fa nahitana izany koa ny tany amin'ny renivohipartany amin'ny maro manerana ny nosy. Mahakasika ny resaka fitantanana ny tanàna kosa indraiky kajikajy maro no mety iseho anatin'ny fantarina fitompiasan'ireo olom-bofidy eny anivon'ny kommune sy ny mety ho fanendrena ny PDS ataony ny fanjakana raha ny fanehokevitra samihafa tamin'ity androany ity manoloana iny volavolan-dalàna izay holaniny parlementa amin'ny herinandro ho avy io moa dia manombatombana ny mety sy ny fanendrena PDS ary ametraka mpanao politika ny tantana ny kommune samihafa ny mpanara-bavao amin'izao fotoana izao raha ny fanehokevitra samihafa izay hatrany manavesatra ny fitantanana nefa izany ho ny fiaramonim-pirenena arantsika ny fanadidiana nentin'ny finaritra harakotomanina sy jena rajaonarizao. Malona ny fanovana ao anatin'ny volavolan-dalàna olaniny parlementaire amin'ny herinandro mikasika ny fanendrena PDS miendrika fanavesarana ny kommune ny fametrahana ireo olona tsy mbola zatra anatin'ny fitantanana ny kommune hitantana eny fotiny ho ny firaisamonim-pirenena androany tsy any amin'ny fametrahana olom-baovao ivelan'ireo ampiasam-panjakana no ahafahana mampandeha ny raharaha mandra-patonga ny fifidianana raha ny fanazavana efa miendrika fanomanana fifidianana sahady zany ho an'ny fitondrana manoloana ny volavolan-dalàna iny hoy izy ireo tsy hoe hitarika vesatra vaovao ho an'ny kommune indray fa vao maika azy tondra ny traikefany mandrapa atao amin'ny kommune mandra-patonga ny fotoana izay tonga ny fifidianana kommunal resaka mazava azy raha ohatra hoe mpanao politika no ipetraka ao dia tsy maintsy misy akona amin'ilay fifidianana manaraka eo e satria matoanao apetraka amin'ny toerana karaha inge dikan'izany misy mety hisy mission mpirovina anao e eto anao fa zao ny mission mpirovinao mission politika io ka raha miresaka position politika isika dia resaka ina ty resaka hoe ahoana ny apipetraka mera avy ato amintsika ao amin'ny toerana io mety possible hoe raha ohatra ka mety misy kommune anakiray izay olon'ny fitondrana na hoe ny antoko amin'ny fitondrana ny tao ka somary nanahirana le résultat ao ka mety ho anahirana ny fahazoanan'le toerana possible hoe aloha sorona ty fa solo antsika PDS fa le PDS eo zay tsy mpiasam-panjakana fa politisiana dia andio ny tanàna raha zoan'ny raha zoan'ny olom-pirenena tombontsoa moa izy aniny fa ny anay zany de hoe zay mipetraka foana hoe rehefa mivadika ho lalàna le izy ny ankoatran'izay moa de efa politika izahay zany mahalegalista ny kinoa de hoe ny lalàna foana de ny lalàna mba ahitany be sy ny maro tombontsoa fa tsy lalàna ahitany olom-bitsy tombontsoa. Ankilany atao hatra amin'ny firosonana fifidianana ny fanitsiana ezahana ataon'ny fanjakana malohany volavolan-dalàna ny voakiny mety ho tonga amin'ny fametrahan'ny fitondrana meloany olon'ny antoko
tokony anivy ny komina maro manerana ny nosy izany raha ny fanazavana ny mpanao politika raha ti arson jean navanday vao maika tsy ampisy fifidianana mangarahara indray ny mety ho fifehezana sady ireo akomina maro izahana metrahana pds ireo zavatra hita aloha zany de hoe mety matahotra ve ny kandida mpanjakana ohatra satria azo refesina amin'iny fifidianana filoham-pirenena iny a azo refesina iny satria raha ataontsika hoe efa polisanjato a no tapavitsihana dima polisanjato ny azony fitondrana dikan'izany raha alefa ny fifidianana manakaiky vahoaka de raha hitombo zany tsy maintsy hitombo ny isan'ny mpanjay anjara dikan'izany ho maro anisa zany a ny tsy pomba ny fanjakana de tsy maintsy fotoany tsy maintsy mitady fotoana izy a analavalavanany zay zavatra zay a anatsaratsarana bebe kokoa n'izay isam-bato azo an'izay anisany dinihana ao anatin'ny fivoriana tsy ara-potoana ataon'ny parlementaira manomboka amin'ny alatsinainy izao ny volavolan-dalàna manova ny fanindrina pds voalazan'ny lalàna manan-kery amin'izao fa tsy maintsy mpiasa mpanjakana no tendrena ho pds ary ovainy izany noho ny voalaza fa olana amin'ny tsifisiny ny mpiasa mpanjakana afaka misana izany andraikitra izany amin'ny komina sasany manerana ny nosy ny rcc izay efa nanamafy anefa ny fahafahan'ireo aben'ny tanàna sy mpanolontsaina lany mandat afaka manao ny asany saingina nipika kosa fa azo ataony manendry pds raha feno ny fipetra izay ho malalaka amin'ny fanendrenana tsy pds amin'ny komina tsirairay ny fanjakana misy fametrahana ny aiainy sady amin'ny mety ho fanolorana pds ireo ben'ny tanàna amin'ny komina sasany mety tsy mitovy firehana amin'ny antokony ny fitondrana mifandraiky amin'izay raharaha izay hatrany manoloana ny fanapahana izay navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana omaly dia naneho ny heviny antoko mmm na ny malagasy miaramainga momba ny zava-mitranga ankehitriny teboka maromaro ihany koa no nitodian'izy ireo izay nitondrana fanamariana ihany koa izany makasika ny zotra mpifidianana eto madagasikara sy ny vizotra ny toedra raha politika amin'izao fotoana izao arahantsika toy izao ny fanadihadiana nahintsy ny fanambarana nataon'ny antoko mmm momba ny zotra mpifidianana eto madagasikara nambarany fatsianjaran'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny manome ny heviny mikasika ny fanitarina ny fepitoam-piasan'ny olom-boafidy eny anivon'ny kommunea fa anjaran'ny filakevim-panjakana izany tsy misy antony anitaran'ny governemanta ny fepitoam-piasan'ny olom-boafidy kominaly ihany koa rehefa tsy mbola nanolotra daty anatanterahana ny fifidianana kominaly ho an'ny governemanta ny seni raha ny fanambarana tsoratra nataony tiatoko ity vao mainka manaprofo ny tsy fahaliovantena ny seniny zava-mitranga raha ny fanokevitra izy ireo vao mainka hanamafy ny krizy nateraky ny saritsarym-pifidianana tamin'ny 6/11/2020 teto amin'ny firenena raha ho atao ankery ihany koa ny fifidianana solombavam-bahoaka sy fifidianana munisipaly hoy ny antoko mmm no mariny fataratry ny fahatahorana amin'ny sinny adihevitra ny tsy fidirana sy fanaovana ny lalam-pifidianana ao anatin'ny lahadinika mandritra ny fivoriana tsy ara-potoana ny parlementa akoatr'izay namafisin'ny mmm fa mitoy ny fitakin'ny kolektif de candidat miantso ny vondrona iraisam-pirenena ihany koa izy ireo mba hitandrina mikasika ny famatsiam-bolo ireo fifidianana ho avy miantso ireo herivelona rehetra eto amin'ny firenena ihany koa ny antoko mmm mba handray andraikitra satria tsy mahavita miroso amin'ny fifampiresahana mba hamerenana ny fifampitokisana ny mpitondra kehitriny araka ity fanamarana ity lafy mba vao hafa kosa indray fampanantenana vavao maromaro ny fampanantenana nambarany filoha rajoelina nandritra ny fambole kazo izay natao ny fanokafana izay atao na fambole kazo izay teny mieritseritosika tamin'ity androany ity moa izany isy lalana vavao miainga eto Antananarivo izay lalana izay iainga iazo mivantana eny an-toerana moa izany araka ny fanambarana tamin'ity androany ity ho tonga eny ihany koa ny tramoe mbola namafisiny ihany koa moa ny fampanantenana ny amin'ny fananganana ny tanàna vaovao tana masoandro izany arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ny antsipiriana izay isy lalana vaovao mirefy 3/20 km miainga Antananarivo renivohitra ary miazo mivantana ny tanàna vaovao tana masoandro eny mieritseritosika hoy ny filoham-pirenena ny rajoelina androany ho fitaina faran'izay aingany izany hoy ny nambarany tsy ny faritany androany kosa hoe aiza no fiangana dia aiza avy ny toerana andalovana efa milamina ve ny momba ireo toerana ireo ankoatr'izay isy fiarandalamby mpitatitra tramoe ihany koa ho tonga eny mieritseritosika raha ny fampanantenana teny any toerana androany hatrany
izay ny fitaterana famomba ilay tanàna vaovao manokana dia mitovitovy amin'ny 7.5 hektara ny tanàna vaovao aorina ho an'ny tanàna Masoandro ho iatrany ny filohan'ny Rajoelina izay nanamafy ny fampanantenana androany. Ao anatin'io toerana io misy ny birao iasan'ny ministera. Efa misy famatsiam-bola avy amin'ny governemanta sinoa anaovana ny birao ny ministera misahana ny tafika sy ny ministera ny raharaham-bahiny ho iatrany ny filoham-pirenena. Tsy aivina fa efa fampanantenana tamin'ny taona 8.5 ny tana Masoandro misy ny asa efa natomboka eny an-toerana saingy mbola lavitra tamin'ny maketina voka tamin'izany fotoana izany ny asa vita treto. Nisongadina ireo fampanantenana vaovao ireo tao anatin'ny kabary nandritra ny fanokafana ofisialy ny tao mpambolekazo teny Meritsetosika androany filohan'androm-panjakana tompona andraikim-panjakana ambony sy mpanao politika Volomboasary maro no tonga teny an-toerana io androany io fanomboana tao mpambolekazo isan'ny nanaovana serasera be ity androany ity. Nisy ny fandarana manokana tao amin'ny fahitalavim-panjakana nanehoana izany. Fa vaovao mifandraika tamin'ny fambolekazo natao androany iny moa eo amin'ny lafiny fifamovozana raha ny marimarina kokoa ny raikitra nandritra ny ora maromaro ny fifamovozana teny aveny feno arivo ampita tafika mihazo ananosy zato iny tamin'ity androany maraina ity izany hinosakanina avokoa moa ireo fiara rehetra avy any amin'iny lalam-pirenena voalohany indry izay tsy nafahany izy ireo ny hetsika sy ny azo ny akatra nakaty andrenivohitra izany ora maromaro ihany koa no tsy maintsy nyjanonina izy ireo teny antoerana izany. Misy moa ireo natao ohatra ny mety ho very fotoana dia nandeha tongotra mihitsy ny ainga avy ny ampita tafika anosy zato atreny anosy ateny tamin'ity androany ity. Raha tsika atao anatin'ity fanadidiana manaraka ity ny makasika izay. Lamina sy ny rindra ny lalana ny ainga teo anosy be andalo anosy zato atreny ampita tafika ny tapany maraina ho an'ireo manam-pahefana sy tompona ndraiky mpanjakana nandeha namboly azo nankeny Meritsetosika androany. Mifanindry an-dalana amin'izany dia tongotra fitohanan'ny fiara naharitra ora maromaro kosa no setriny izay ho an'ireo anizotra avy any ampita tafika rehetra iny hiditra ny renivohitra. Nanomboka teo anosy zato atreny feno arivo ny fitohanan'ny fifamovozana. Satria tia natoro loatra ilay amboty asa manala eny an-tany mena be eny ampita tafika manjaba tonga eo ampita tafika zao adiny telo sasany amin'ny dimy sasany zay miala ny ankira amin'ny folo vao tonga aty anosy miala eny ampita tafika eny an-tany mena be a manjaba tonga aty anosy satria ilay amboty azy manjaba tonga eo anosy zato antete zany hoe ihany. Mampalahelo moa le zavatra amin'ny lafiny ray fa zay moa ntiny le manam-pahivana dia tsy hita zay anaovana anazy. Nosakanana avokoa ireo fiara avy any ampita tafika hiazo ananosy zato rehetra iny. Natao lalatokana izany nandritra ny fotoana nandehananaireo tandrozotra mpiara amonjy ny fambolekazo tany Meritsetosika. Tsy nisy fampafantarana mialoha ny menomenona ny ray fiara ny alam-pandehanana ny sasany tamin'ireo mpandeha noho ny fahatahorana ny fahaverezam-potoana hoy ireo mpitatitra. Par rapport amin'ny isan'andro izy a tena tsy napoziny za zao nyala tamin'ny fito tamin'ny feno arivo a amin'ny folo sasany avy tonga eto anosy fa tamin'ity tena trop be ly satria zavatra tsy napozina ly menomenona ny olona ny olona ary nandeha tongotra daholo ny ala tany malaza mba tonga taty an-taninareo. Tsisy fantaminana fa ny avaty anina lefany zany fa ny avantsy niala tany tamin'ny dimy sasany zay a tamin'ny folo latsaka vao tonga taty tena hita mihitsy satria raha tokony avita toro efatra zay toro roa toro telo ny vita tokony ataon'ny mpandimby le izy zany fa tsy tokony tonga dia giazany fotsiny le ilany dia ny ilany ihany no alefany ny avaty an'le misy an'le mpamboly azo any zany ny alefany fa le aritsy raharaha mihitsy fa mandeha. Isan'ny olana amin'ity resaka fitohanany fifamovozana eto andrenivohitra ity ny fitany lany ny fandraisana andraikitra tranga tao anatin'ny fotoana voafetra ny teny anosy zato sy ampita tafika androany fa isan'ny olana lehibe miteraka fitohanana ihany koa ny tsifisiny ny fandraisana andraikitra amin'ny fanamboaran-dalana eto Antananarivo. Isan'izany ny etsy vato be 67 hektara fitohanana be hatrany amin'ny lalana iny indrindra amin'ireo fotoana mahabetsaka mpandeha
Tena ratsy ny lalana mila karakaraina aingana fa sady manimba tomobila ny mabe embotaiazy taraiky mihitsy le fotoana tokony eo leo de hoe vita 5 voyage anao lasa 3 voyage adiny telo mandroso adiny telo aller retour zany zao nataonay adiny telo adiny efatra nefa zavatra lalana vita adiny roa ny embotaiazy grave be tsy hita zany zay tena anaovana azy tena mila ho isaka tapabolana herinandro manamboatra foana ny resoro ny pneu ndray baky tena eny io zao zany tena grave efa ela nge hoe efa ela fa tsy ohatrany tsy sonjery point noir amin'ny fitohanan'ny fifamovozana ny fahasimban'ny lalana toy ny eny ambody filao 67 hektara petite vitesse manjaka ray sy namontana ny eny anosy Analakely moa dia efa tsy miala intsony ny fitohanan'ny fifamovozana lava reny vokatra ilay fanovana amin'ny fandaminana ny fifamovozana napetraka eo andohana Analakely sy Ambohijatovo vahaolana ho amin'ny fanamafisana ny fitohanana aloha no anao sokajiny ny mpampiasa lalana maro ity fanovana napetraka ny ben'ny tanàna teo aloha ity amin'ny fifamovozana eny an-toerana ity ireo trangam-piaramonina samihafa ny toy ny raharaha hankazo be sy ny toy n'ilay fanapahan-doha izay tetsy faravoatra moa izany izay nitondrany ireo mpandalan'ny fombandrazana fanehoan-kevitra tamin'ity androany ity akoatra izay ny maresaka iraisam-pirenena isan'ny mbola hoarahantsika ao anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao avokoa moa ireo saingy mialohana izay dia hoarahantsika toy izao ireto dokam-barotra manaraka ireto Anisany hoe etsika anankiray tena andrasanareo na anareo miandry na izahay miandry satria samy dia miandry etsika dia ny etsika salon du mariage et de la réception miara-miandry anio etsika idio isika satria dia anisany etsika anankiray tena miavaka tena mahafinaritra ihany koa satria dia anisany hoe betsaka ianareo ny mamaly miantso ary efa tonga io etsika salon du mariage et de la réception io etsoana izany etsy amboalohany a mampafantatra anareo sahady izay fa itsy ny etsika salon du mariage et de la réception ny fadimy amby folo a fa enina amby folo ary ny fafito amby folo ny volana marsa izao a eny amin'ny zone forelo Tanjombato nataterantsika an'izay ao anatin'izay rehetra izay moa izany no iantsoanantsika rehetra misehatra eo amin'ny tontolon'ny fikarakarana fety aman-danonana ho atsika izay rehetra hoe mety hoe mivarotra mahakasika ny décoration mivarotra akanjona ho anzazalahyna ho anzazavavy a ho atsika manana ireny toerana fandraisana lanonana ihany koa na ireny karazana espace sy toerana fana amin'ny lanonana ireny e dia eo ihany koa nefa itsika rehetra misehatra eo amin'ny fampandihizana ny orchestre ny DJ izay mpampandihiza rehetra mahakasika an'izay atsotsika ireo a hivondrona ao anatin'izay tontolo anankiray izay a fadimy amby folo fa enina amby folo ary fa fito amby folo ny volana martsa ankilany kosa indray dia ho atsika rehetra iroso eo amin'ny sehatry ny fanambadiana dia tsy olana mihitsy izany a any ianao mahita izy any ianao mahita an'izay rehetra ilainao a ka dia amboary sady ny fotoanantsika efa reo ny laharataridira misoratrareo aza misalasala miantso a dia ny daty moa izany ampatsahiviko mamarana ihany koa fadimy amby folo a fa enina amby folo ary ny fafito amby folo ny volana martsa eny amin'ny zone forelo Tanjombato Elef Consulting, entreprise de recrutement et de formation métier. Entreprise de recrutement et de formation métier. Nous sommes tous les deux en formation de Manampi Androzenanaraka. Mise en formation en responsable des ressources humaines, formation en comptable à confirmer, ni transité de soins. À ce moment un arakanipage élève consultine a été ni en dindin de formation en ay, et fa ou yan kou ni calendrier de formation fa, en joignant de iresaka
Mahakasika ny 5e anniversaire ny élève consultine. Maro ny hetsika ho karakarainay mahakasika an'izay 5e anniversaire izay a. Misy ny offre promotionnelle mandritra ny volana janoary a ka hatramin'ny volana febroary, izany hoe raha misoratra anarany anareo mandritra ny ity volana ity a sy ny amin'ny volana febroary dia mahazo réduction amin'ny frais de formation. Tsy izay ihany anefa fa misy formation gratuite TRE, technique de recherche d'emploi, natao anampiana ny mpiofana amin'ny ahoana ny fomba atao a raha hita ty asa, izany hoe rédaction ana CV, inavy zao tipana question a mety iseho any anatin'ny entretien, ahoana fomba famaly azy reny. Dia manasa antsika na tokantrano any ary anaraka ny formation, manasa anao na anatin'ny sehatrasa ianao dia anao renforcement de capacité a, na ihany koa dia ataoko hoe mpianatra te hiditra amin'ny sehatrasa, manana fiofanana maro izay atolotra ho antsika. Mankasitraka tompoko. Very reto fampalalam-bavao isika taorian' ireny dokavarotra ireny ny anoizana ny tapany faharoan'ny fampalalam-bavao ny efa nikevitra nataon'ireo mpandala ny fomban-drazana moa izany ny takany amoana ireo vehivavy roa izay mpiambina ny doanina Andranoro. Izy ireo raha nitondra ny fanekevana tamin'ity androany ity, izy ireo moa izay voaroroa io ny ray tsikombakomba tamin'ny ilay raharaha fanampahan-doha tetsy faravohitra sy ny mpandalany tetsy faravohitra raha ny fanehoan-kevitra izy ireo tamin'ity androany ity, voatazona any tamin'ny mora izy ireo amin'izao fotoana izao ho hiatrany fanehoan-kevitra fandotoana ny asin'ny doany no mitranga hoy izy ireo raha nitondra ny fanazavana raha ntsika toy izao ny fanadiadiana makasika izay. Mitakiny amin'tsorana aingana an'ireo vehivavy roa voasambotra niaraka tamin'ilay voalaza fa mpimasy nanapaka ny lohan'ilay zaza iray tetsy faravohitra ny talata 6 janoary lasa teo ireo mpandala ny Mahamalagasy. Fantatra fa voatazona amponja vonjy maika eny an-tamora ireo vehivavy roa mpiambina ny doany Andranoro ireo amin'izao. Fa nisorapotaka no mahazo ireto vehivavy roa mpiambina ny doany etsy Andranoro ireto hoy ny mpitsabo nentim-paharazana sy ny fikambanana misy azy ireo androany. Araka izany dia mangataka izay ny amoana amin'ny fomba aingana an'ireto olona roa vavy teto amin'ity toerana ity, fa olona tsy nanao ratsy ireo fa noho izy voatondro fa nentina teto a nanaovany sorona ilay lohan'ilay ankizy vavy araka ny fahenonay azy sy ny fianakaviana akaiky indrindra eto amin'ity toerana ity no nanambora anazy teto a ka nampidirana azy any amponja miaraka amin'olon-dratsy amin'izao fotoana izao. Mangataka izay izany a aminareo manam-pahefana mba hijery akaiky amin'ny fomba aingana arak'izay azy atao fa maty asin'ireo olon'ireo a rehefa mihiboko any amponja, koa iverena ny ray anarina ny hasina maha-olona azy sy mpitandro mpiandry an'ity toerana eto ity. Samy manana ny fomba ny doany rehetra manerina ny nosy misy ny fahadiombonana saingy tsy fanaovana sorona olona na aiza na aiza ny toerana raha ny fanazavana hatrany. Manameloka ny fandatsahan-drahan'olona amin'ny doany ihany koa izy ireo raha ny fanambarana. Fady ary tena ho tafady tanteraka ny fandatsahana raha amin'ny toerana fanasinana toy ireny, satria ny razana teo aloha no anana ny fahamasinany sy ny fahamarinany dia namela hafatra fa masina ny rahan'olombelona ka tsy azo atao no mandatsaka ny rahan'olona sy mamonin'olona tsy manatsiny indrindra indrindra. Zany rehetra izany dia anisan'ny toerina ny famonoana olona sy fandatsahana rahan'olombelona indrindra indrindra. Ny zavatra fentina amin'ny doanina ny toerana fanasinana eto Merina tahaka ireny dia tsotra ary tsy sarotra fa labozia, siramamy na tantely ary ihany koa ny zavatra akora voajanahary. Anao fionambe ireo mpandala ny fomban-drazana rahampitso manoloana ny zava-misy iresahana ny fomba fanarenan-kasina ny fady sy ny resaka ara-panahy. Iantsoana ireo rehetra mpandala ny fomba malagasy izany ho hiatrany ireo mpitarika sy fikambanana samihafa ny resaka tamin'ny mpanao gazety tamin'n'ity androany ity. Raharaha tsy fandriam-pahalemana ny akazobe kosa indray no anoizantsika izay vaovao izay hametraka paikady vaovao indray ny mpitandro filaminana araka ny fampitam-bavao indray tamin'ity
androany atimo izany izay no tapaka tao anatin'ny fiverimbe natao tany ankazo be mo izany araitsika hitoy izao ny fampitambavao ny izay tateriny ajatsela anjara feno sy Doda Randriatso. Nisy fivorimbe natao tany ankazo be omaly nitony papanolalana eo anivon'ny fitsarana ho ankazo be no nitarika ny fivoriana nandray anjara tamin'ny fivoriana io ny olombofidy sy olomboteny ao amin'ny distrika ankazo be ary ny mpitandro ny filaminana. Ankoatrareo mpitandro ny filaminana izay efa any an-toerana dia misy iraka manokana avy aty Antananarivo ihany koa tonga tany an-toerana niatrika ity fivoriana ity. Nisy paikady vaovao no volavolaina tsy ambaratelo izany hoe nitatitry ny zandary fa niverena ny filaminana no tena tanjona. Amafisina kosa ny fiarahamentana amin'ny mponina izay ihany no nambara momba ity fametrahana paikady vaovao ity. Masika ireo jiolam-panafika sy mpampiororo any ankazo be. Fianakaviany voatafika no mitantara. Vao nikasanohitra ireo jiolahy ilay fianakaviany dia tifitra telo no natao taminy vo teo amin'ny lohany ilay rangahy, teo amin'ny vatany ary teo amin'ny tongony. Iray amin'ireo matina nandritra ny fanafiana tamin'ny talatalina teo io rangahy voalaza io. Mbola misy olona iray hafa vo tifitra niaraka taminy nandritra io fanafiana io hatrany araka ny fampitam-baovao azo. Hatramin'ny 20 isa ireo jiolahy manafika mirongobasy mahery vaika. Sarotra ihany koa ny fahazoana vaovao ara-potoana momba ny zava-misy any ankazo be amin'izao fotoana izao. Na ny manam-pahefana any an-toerana misy efa matahotra mampita vaovao manoloana ny afitsiky ireo jiolahy raha raha-ndrasana valy ny fanadihadiana ny hoe hatraiza ny fisiny ny firaisana tsikombakomba amin'izao fanafiana sy fakanan-kery ny mampiororo ny vahoaka any ankazo be izao. Raha tsy aivina dia efa folo mahery ny fitambaran'ireo miaramila sy zandary ny doboka ponja voaroroy ho piraitsikombakomba tamin'ny diraray ity. Trangam-piaramonina kosa indray mirongatra ny vakitrano sy ny alabotry izany misy tambazotra mpangalatra akoho afaka nanofo any amin'ny faritra Mahitsy sy Ambohidratrimo iny izay tratra ny mpitandro filaminana moa izany ary fampitambavao tamin'ity androany ity izany. Misy mpamakitrano maromaro ihany koa tratra araka ireo hatatim-baovao manaraka ireto moa izany arantsika ny makasika izay. Eny amin'ny faritra manodidina any Ambohidratrimo sy Mahitsy eny sy mirongatra nialatra akoho faka nanofo amin'izao. Miara-miasa amin'ny mpitatitra ireo mpangalatra hoy ny tatim-baovaon'ny zandary. Nisy mpangalatra tratra, afatratra izy ireo ao anaty gony ny akoho avy nangalariny. Alefa maika amin'ny fiara fitateram-bahoaka miakatra aty an-drenivohitra avy eo. Akoho faka nanofo miisa 750 no tratra tamin'ireto mpangalatra ireto tamin'ny fotoana navoasambotra azy. Izy ireo ihany no nanondro ny mpamily taxi be sy ny receveur mpiara-miasa aminy. Tena Ambohibao Antehiroka nisy lehilahy iray nifanena tamin'ny zandary ny vatakidoro andro amin'ny telo maraina. Rehefa nanontaniana izy dia mahamahana. Nataony fisavana ary mbola nahitana vata fahitalavitra iray sy vilany tany amin'ny toerana nalehany. Rehefa noadiadiana ity fiarany dia naiky fa entana avy tao amin'ny trano fandraisam-bahiny iray ireto navoaka ny reto. Mpiambina misa roa tao amin'ny toerana io ihany no niraitsy kombakomba taminy. Nosamborina ihany koa ireo mpiambina. Misa telo izany izy ireo no voaroroy amin'ity raharaha ity. Teny Ambato fahavalo tamin'ny larobia alina teo ihany. Amin'ny folora alina izy roa lahy ireto no mianika tambohon'olona. Nisy natsikaritra ary niantso ny zandary. Efa tafiditra tao anaty tamboho izy ireo no tonga ny mpitandro ny filaminana. Tsy afaka nandositra intsony fa noraisy potsiny. Teny Andraharo omaly. Atoandro be nanahary nisy lehilahy roa tratra namaky trano. Tsy nisy olona tao amin'ilay trano nidiran'ny reto olon-dratsy. Niverina tampoka nefa ilay tompon-trano ary nifanena tamin'izy ireo nivoaka avy tao. Izy ireo indray no mibetroka ilay tompon-trano avy eo. Raikitra ny fifanenjehana, telo ireo mpangalatra, ny roa voasambotra ny iray tafatsoka. Fisolokiana eny amin'ireo mpisehatra amin'ny cash-point. Nisy olona telo nahiditra ponja omaly makasika izay resaka fisolokiana amin'ny cash-point izay. Milaza ho tompona andraikitra mizara vola amin'ny sefokontany moa izy ireo ary cash-point no ampiasaina izarana izay vola izay. Message tsotra no alefana izy ireo any amin'ilay cash-point fa tsy misy vola akory ary misy ny efa lasibatra tao anatin'izany dia ho arahantsika tao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity moa ny makasika izay. Misy lehilahy iray mitonona ho tompona andraikitra misahana fizarana vola ho an'ny sefokontany maromaro. Mampiasa olona io lehilahy io.
andefasany hafatra toy ireny SMS vola amin'ny alalan'ny mobile money ireny reo olona ampiasain'ireo. Reo olona ireo indray avy eo no alefa manantona cash point ary eny amin'ny cash point no asaina manaparitaka ilay vola ho an'ny sefovokontany. Ny fanarana amin'ny cash point dia hoe alefa any amin'ny fitambaran'ilay vola dia mitsinjara fotsiny no ataon'ilay cash point. Efa omeny ilay lehilahy mpaniraka mialoha ireo laharana maromaro lazainy fa laharana sefovokontany. Tsy misy an'izany sefovokontany izany akory nefa fa laharana ampiasain'ilay rangahy ihany ilay nandefasana vola. Efa nisy cash point voajono. Nalefa ilay vola tany amin'ny laharana maromaro, ilay vola nambara fa ho tsinjaraina nefa tsy misy akory fa mesazy tsotra no asehon'ireo olona voahiraka izay everiny fa afatra avy amin'ny mobile money. Olona telo no tratratra eto, ilay lehilahy tompo-kevitra ny iray ary vehivavy roa mpiara-miasa aminy. Nadoboka ponjavonjomaika izy telo reto taorinony ny akarany fampanoavana omaly. Tamin'ny fahatelo amby roapolo ny volana janoary teo izy ireo no voasambotra. Ampahany kely amin'ny endrika fisolokiana mahazo ireo mpisehatra amin'ny cash point ity tratra ity raha ny fitaraina nyireo mpikirakira vola eny anivon'ireny fitoerany ireny. Vao tamin'ity herinandro ity no misy fitaraina nahazo hoe misy olona mahavita manao récupération puce amin'ny mpanao cash point ary lasa ny any daholo ny vola. Ilay puce anefa tsy very tsy maninona fa vitan'ilay piso loko tsotra izao ny manao récupération. Efa nisy ihany koa ny fitarainana ny momba ny hoe olona mahavita manova ny anara ny oem vola na orange monnaie na airtel monnaie rehefa mandefa afatra ary cash point maro no efa lasibatra amin'izany. Andrasana ny toy ny fanadiadiana izay ambara ny mpitandro ny filaminana fa mandeha manoloana ity endrika fisolokiana avolenta ity. Fitantanana ny tanàna na ny fanadiovana ny lakandrano no Antananarivo tsy tokony ionona amin'ny fanesorana ireo afako miandrona ny fanadiovana hatao hoy ireo mponina manakaiky ireo lakandrano lehibe eto Antananarivo raha nitondra ny fanekevitra izy ireo mahakasika izay fanadiovana ny tanàna izay ny fanalana ny fahalalan'ny lakandrano mihitsy no hivarina ny rano no mila hijerena vaaolana anatin'ny tetikasa apetraka ny apipa ho hatrany fanekevitra. Ho arantsika hatao anatin'ity fanadiadiana ity moa ny mahakasika izay. Tsy mbola ritra ny rano ho an'ireo faritra sasany eto Antananarivo renivohitra hatramin'ny sisiny oram-baratra ny fanesanomboka tamin'ny herinandro lasiny. Fokontany maro amin'ireo faritra iva no mbola mirobodrano amin'izao na efa azo lazaina ho amaina aza ny andro atao anatin'ny roa andro. Isan'ny olana tsy mety voavay io ny fitarainan'ireo mponina raha hohaniny eny amin'ny faritra Andavamamba sy Anosy be iny. Vaaolana everiny ireto mponina ireto fa mbola afaka hialana amin'izao zava-misy izao ny fampitomboana ny fanalalana ny lakandrano mba hivoahany ireo rano miandrona rehetra. Raha ny tena izy izany tokony hoe alalinina izany ny kalamity ny tena izy fa ilay izy moa diovina fotsiny nefa ny rano voahora kely dia efa mitoby be ohatr'izao foanany ilay izy. Fa raha ny tena izy izany tokony hoe alalinina ity kalamity a dia mba lalina dia mba tsisy fetraikany amin'ilay hoe orana avy izany rehefa lalina ny kanala iny. Vanan-kanala dia ity esorina izany ohatrany hoe ahoana ilay izany hoe adina esorina ilay tany satria ohatra misy tany any ambany any dia mila adina dia midina ny rano dia ny kanala rehetrarehetra izay mitsentsina rehetrarehetra any a diovina daholo daholo mihitsiny. Tena fahasahirananay izao rehefa ilay miteraka fiakaran-drano a ilay lalana ry lalana ry izao dia mirobodrano be. Na amin'ny riapita efa tsy azo aletsofa efa maty tanteraka dia amin'ity fotaka be tena rano rano. Tena indrasanay izao ilay mba hoe etomboan'ilay tetikasa amin'ilay fanadiovana mba elana amin'ilay rano fa izay izao na mandalo ary manatitra mpianatra fotsiny a mirobodrano tsy maintsy babena ilay ankizy ajanony etsy dia aterina ery. Anisan'ireo tompona andraikitra voalohany amin'ny fanadiovana ny lakandrano ny apipa miaraka amin'ny tetikasa produira izay mandeha amin'izao izy ireo izay mbola mifantoka amin'ny tetikasa fananganana ny toeram-ponenina vaovao hoe tsy Andavamamba. Tompoka amin'ny misy fanamboarana eo enina kilometatra eo manodidina ny lakandranony C3 sisiny mbola tsy manana an'ilay fotaka aloha izay fa ilay sisiny atao amafisina lolo sisiny eo amin'ny enina kilometatra eo mba anamorana an'ilay fezivezen'ilay camion anerinany sy analana an'ilay fotaka moa izany. Izay no atao amin'iny manomboka volana febroary iny a
ni efa mandeha amin'izao fotoana izao dia ny hanamboaran'ilay toeram-pinenana vaovao andavamamba efa manomboka ireo ampiakarina ilay raombole asianan'ilay trano sivy amby roapolo a hipetrahan'ny tokantrano efatra amby valopolo. Mbola lesoka kosa ny ara-pitaovana tsy hahafahana manitatra ny lakan-drano eto an-toerana hoy ny fanazavany avy eo anivony Abiba. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray any Norvezy nanome fahazon-dalana hamitrandraka harena kibon'ny tany any ambanin'ny ranomasina ny fanjakana any an-toerana moa izany. Maro ny tombontsoa azo amin'ny fitrandrahana fa mety hanimba ny tontolo iainana ity vinavina amin'ny fitrandrahana ity hoy ny nambara ny fikambanana misehatra momba izany. Arahantsika ny fanadidiana makasika izay. Nanome fahazaon-dalana hitrandraka harena kibon'ny tany any ambanin-dranomasina ny fanjakana skandinava izay ahitana ny Norvège, Suède ary Danemark. Mahaliana ireo indostria mpitrandraka vato sarobidy ity fanambarana ity ary vonona ny anao fikarohana hatrany amin'ny 7,000 metatra ambanin-dranomasina izy ireo. Volana arivo ny tapitra isa ireo ny ampiasaina amin'ny fitrandrahana harena kibon'ny tany amin'ny fanamboarana vatoaratra ho an'ny fiara mandeha amin'ny herinaratra na ihany koa ny panneau solaire. Manimba ny tontolo iainana nefa ity vinavina fitrandrahana any ambanin-dranomasina ity. 50 taona tia aoriana nahitana ny tahiri-tsolika voalohany tao Norvège, nofinofondireo indostria mpitrandraka ihany koa ny anao fitrandrahana any ambanin-dranomasina. Ny 7 Janoary teo no nankatoavin'ny parlementa tao an-toerana ny fahazaon-dalana mitrandraka ny faritry ny Nosy, Janmayenne sy Zalvabar izay mirefy 8.8 kilometatra toradro. Ahitana toeram-pitrandrahana sulfura miisa 240 faritra io ary toerana fitehirizana manganèse hatramin'ny 5,800 tapitra isan'hoany. Mitentina amina miliara maro ny Eldorado iray avy any ambanin-dranomasina. Araka ny nambaran'ny manam-pahaizana momba ny petrole en Norvège, manodidina ny 3 tapitra isan-taonina ny tany azo trandrahana ary hitombo avy 7 heny izany ny famokarana isan-taona maneran-tany izay mety azona cuivre, lithium, magnésium sy cobalt 8,300 tapitra isan-taonina ary ihany koa manganèse 5,800 tapitra isan-taonina. Manoloana izany, orinasa maro no nanomboka namolavola robot autonome sy drone mandeha any anaty rano afaka manangana minere hatrany amin'ny faritra lalina indrindra. Orinasa iray antsoina hoe Seabed Solution izao namatsy vola mitentina 8 tapitra isa euro hividianana fitaovana manokana ho an'izay fitrandrahana an-dranomasina izay. Milanja 5,000 taonina ity fitaovana ity ary afaka mangady hatramin'ny 4,000 metatra sy mifindra toerana ihany koa. Isy ny fifaninanana mpitrandraka harena kibon'ny tany araka ny vinavinan'ny tompona andraikitra ara-barotra ao amin'ny orinasa Seabed Solution. Atao anatin'ny taona ho avy, mila ampitomboana 10 ny harena kibon'ny tany trandrahana raha te hiala amin'ny fiankinan-doha amin'ny Chine hoy ny tompona andraikitra samihafa. Miahiahy amin'ny mety fahasimban'ny tontolo iainana ireo mpisehatra momba izany. Ny fakana ireo akory ireo any ambanin-dranomasina dia mety hitera-doza ho an'ny tontolo iainana, mety hanimba ny zava-mananaina ary hanova ny tontolo simika ao ambanin-dranomasina. Eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany mitohy androany, nitohy tamin'ity androany ity hirany marimarina kokoa ny hetsika nataon'ny mpamboly ao Frantsa miandry ny vahaolana avy amin'ny prime ministra ao an-toerana izy ireo. Efa io herinandro moa izay no nanao fihetsiketsehana ireo tantsaha maro ny fitakiana ataon'izy ireo ary mety hitatra hatrany pariha ny fanakanan-dalana harato ka tsy misy ny fandraisana andraikitra raisan'ny governemanta mahakasika ny olana ireo tantsaha ireo moa izany. Arahantsika ny fanadidiana. Araka ny nambaran'ny mpikambana ao amin'ny FNSEA na ny Fédération Nationale des Syndicats d'Exploitants Agricoles, androany ny fotoana ny fanomezana anaovan'ny prime ministra fanambarana. Efa herinandro izay no nanaovan'izy ireo fitakiana sy nidinana an-dalambe. Etsy andanin'izany, mbola nitohy ny hetsika nataon'ireo tantsaha androany teo amin'ny lalana A1 ao Seclin atsimo Lille. Efa hatramin'ny fitora maraina izy ireo no teo hoy ny mpanao gazety tany an-toerana. Tao anaty aizina no tarafin'ny jiron'ny traktera ny tanoran'ny tantsaha nanofahofan'ny sainam-pirenena teo anoloan'ny sakana mololo izay nataon'izy ireo. Nilaza ireo tantsaha fa maro ny fitakiana ataon'izy ireo. Tamin'ny taona lasa izao, betsaka ny akoho amam-borona no tratran'ny aretina aviaire, lasa amidy mora ny divay ary tsy manaiky izany ireto mpamboly legioma ireto. Misy ihany koa ireo mitaky ny hidinan'ny vidin-tsolika ho an'ny traktera
Ny sasany indray ny mitaky ny ametrahana ny vidin'ny farany ambany tsy azo ioarana amin'ny vokatry ny tantsaha, ao koa ny mitady fanampiana rabola na ny fanoerana tokony ataon'ny fanjakana efa ela. Ny fampitsaharana ny fandrarana ampiasa fanafody mamony bibikely. Ny sasany amin'ireo fitakiana 70 izay napetraky ny sindika maranisa izay mitaky ny lalàna sy fifampirarahana ao Bruxelles. Nanakorotana ny fanjakana sy ny toeram-pivarotana lehibe ireto mpanao fihetsiketsehana ireto omaly izay mampiseho ny adezerany. Mahery ny 5,500 ireo tatisana no fihetsiketsehana araka ny tarimarika izay navoaka ny FNSEA. Herinandro izay no nanaovana ny hetsika izay natomboka tao Occitanie, fasa iray ao France, ary nisy tamin'ireo mpanao fihetsiketsehana natory an-dalambe niaraka tamin'ny traktera tao amin'ny arabe ny A16. Atreto, eo ampiandrasana ny fanambaran'ny governemanta tsy mbola nisy ny fandrarana tsy hanao fihetsiketsehana ao Paris renivohitra. Anao hoentsika manerana ny lalana mankany amin'ny renivohitra ny tantsaha raha tsy misy vahaolana ho azy ireo. Tsy ny tao Frantsa rery ihany no efa nisy hetsika nataon'ny tantsaha fa tao Allemagne, Belgika ary Polonia ihany koa. Direnany koa no entinay manakatana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity, ankasitrahana feno anao nanaraka izany fampahalalam-baovao izany hatramin'ny farany. Tenako dia manome fotoana aminao indray Rampitso Velomatompo.